3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao indray amin'izao ora sy fotoana izao, manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV. No tanterahana androany teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny dinika politika fahafolo eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona Europeana. Fotoana izay nafahan'ny rotonta nanao tomba nezaky ny asa vita ary mamaritra ny fiara-miasa amin'ny ho avy. Anisan'ny anso nataon'ny filoham-pirenena tao anatin'izany ny tokony anafainganana ny fanatanterahana ny tetikasa Waterfree. Vola Ravoafy sy Tsirakotorsan. Nateo azy ireo olana nolalovan'ny Madagasikara teo ny rivo-doza sy ny fiantraikany ady any Ukraina, maro ireo tetikasa fampandrosoana iarahan'ny fitondrana malagasy manatanteraka miaraka amin'ny vondrona Europeana, araka nambaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany teny Iavoloha nandritra ny fanokafana ny dinika politika fahafolo miaraka tamin'ny vondrona Europeana. Anisan'ny tetikasa goavana amin'izany ny fanombohan'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo, eo ihany koa ny fanatanterahana ny tetikasa Waterfree izay entina hanatsarana ny famatsin-drano eto Antananarivo sy ny manodidina. Olona hatrany amin'ny roa tapitrisa mahery no isitraka ny tetikasa ary ny antso ny tokony hanafainganana ny fanatanterahana azy io ny filoham-pirenena. 300 000 habitants. Aujourd'hui, on compte plus de 3 millions d'habitants sur Antananarivo et ses environnements. Cela signifie qu'il y a vraiment une manque d'approvisionnement en eau potable. C'est pour cette raison que nous voulons accélérer ce projet qui est primordial et vital, même pour la population de la capitale de Madagascar. Ce projet vise l'augmentation de 100 000 m3 de production quotidienne d'eau de la Jirama, dans la capitale, qui est cruciale pour la population. Nous souhaitons donc, Monsieur l'ambassadeur, que le délai de réalisation de ce projet puisse s'accélérer afin de répondre à la demande croissante et urgente de la population. Car, comme vous le savez, près de 2 200 000 personnes seront bénéficiaires de ce projet Tana Waterfree. Ny tanisa ihany koa ireo ezaka tanterahan'ny fanjakana entina hanatsarana ny toe-karena sy ny sosialim-bahoaka ny filoham-pirenena. Anisan'izany ny fanatsarana ny lafin'ny fananan-tandy, fanampy ny amingorana ireo mafia amin'ny ala-tandy ary ny hanomezana karatany sy titra roa tapitrisa ho an'ny malagasy. Tsy adino ny fampiroboroboana ny fambolena, entina ahatratrarana ny fahavitantena ara-tsakafo velarantany hatrany amin'ny 100 hektara no hoajariana. Ankoatra ny ezaka amin'ny fanamboaran-tsekoly sy toeram-pitsaboana, manome ihany koa tohana ara-tsosialy toy ny vatsitsindo sy ny tosika fameno ho an'ny mponina ny fanjakana, entina nalefahana ny fiantraikan'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Mikasika ny solika manokana dia anisan'ny ezaka nataon'ny fanjakana ny nampihenana 500 isanjato ny TVA ho an'ny solika, raha 20 isanjato izany teo aloha. Fiara-miasa miteraka fampandrosoana, asa ary tombotsoa ny vahoaka malagasy no andraindraina miaraka amin'ny vondrona Europeana hoy ny filoham-pirenena. Renforçant davantage les projets édifiants avec un impact concret dans le quotidien de la population, dans le secteur des infrastructures routières et de l'électrification du pays, pour l'industrialisation et le développement agricole, pour l'éducation de nos enfants et la formation de nos jeunes, pour l'autonomisation des communautés, le développement rural et la lutte contre le kéré dans le sud, la mobilité dans nos villes et la digitalisation, et sans oublier la protection de l'environnement. Faisons de cette réunion un dialogue de partenariat pour qu'elle nous offre l'occasion de faire un état d'avancement de nos coopérations, de voir ensemble les voies et moyens pour développer ensemble Madagascar. J'avais déjà évoqué cela l'année dernière et je suis convaincu qu'en tant qu'ami et partenaire de Madagascar, vous adoptez cette vision. C'est donc Madagascar a besoin. Madagascar a besoin de partenariats économiques florissants, transformateurs et créateurs de richesses et d'emplois.
La coopération avec l'Union européenne peut être et peut en être l'exemple. Ce sont les perspectives de discussion et d'échange que nous voulons mettre en place avec l'Union européenne aujourd'hui, demain et dans les siècles à venir. Ny lehibe ny delegasion ny vondrona Europeana dia nanamarika fa izao tontolo izao ao anatin'ny Europa no mizaka ny voka-dratsy ny ady any Ukraine nanamafy ity diplomaty ity fa hanohitra ny fiara-miasa amin'ny Madagasikara ny vondrona Europeana. Ka anisan'ny tepoka jeren'ny Europa manokana tao anatin'ity dinika politika ity ny momba ny fifanarahana ara-jony miaraka amin'ny Madagasikara, io ihany koa ny lafin'ny foto-drafitrasa ary ny lafin'ny politika amin'izao vanim-potoana akaiky fifidianana izao. Important pour nous, mais j'imagine aussi pour vous. Et donc, on a quand même beaucoup à discuter aujourd'hui. Je crois qu'on présentera nos positions respectives sur toute une série de questions. On abordera aussi les questions politiques, évidemment, sont importantes. Il y a des élections quand même qui s'approchent et qui doivent être un facteur de déstabilisation ultérieure du pays. Et donc, il faut faire tout ce qu'on pourra. Et là, on est prêt aussi à aider pour que tout se passe de la façon la plus correcte possible. Voilà, je ne vais pas prendre trop le temps de tout le monde avant de rentrer dans la substance. Mais le message de fond, c'est que ce qu'on a pu faire ensemble, ça a été fait parce qu'on avait des deux côtés un esprit de coopération et de dialogue très ouvert. Et la réunion d'aujourd'hui, c'est la preuve que cet esprit est encore fort et vivant. Donc voilà, ça c'est pas seulement lié à nos personnes et à nos relations qu'on a pu établir, mais au fait qu'il y a maintenant la volonté politique du côté de l'Union européenne d'être à côté de Madagascar. On l'a été, on l'est et on le sera dans l'avenir. Ny vondrona Europeana izay mitaky ihany koa ny tokony hanatsarana ny tontolon'ny fandrarana eto Madagasikara. Ny Praiminisitra Antsay Christian dia nilaza ny zava-misy mikasika ny demokrasia eto Madagasikara nandritra ny dinika politika niaraka tamin'ny vondrona Europeana. Nambarany fa mipetraka ny demokrasia ary mipetraka ny tany tandalana. Vola Ravavy sy Tsira Kotarsan. Mipetraka ny demokrasia sy ny fahafahamiteny eto Madagasikara hoy ny Praiminisitra lehibe ny gouvernement tao anatin'ny lahateniny nandritra ny fanokafana ny dinika politika niaraka tamin'ny vondrona Europeana. Nambarany fa tany tandalana i Madagascar. Le changement à la tête de l'État s'est fait de façon très démocratique en 2019. Monsieur le président de la République donc, a pris ce chantier et a consolidé cela. Madagascar est un pays en mutation. Nous avons consolidé les bases de cette démocratie et que l'année prochaine, tout le monde devrait être d'accord que les élections, notamment les élections générales, puissent se faire à Madagascar avec la participation de tous. C'est tout le vœu que nous souhaiterons effectivement avoir et la confirmation par le gouvernement de Madagascar effectivement de cette tenue, de cette échéance importante pour le pays, justement pour consolider cette démocratie à Madagascar, cette démocratie qui reste chère pour le monsieur de la République, pour l'ensemble du gouvernement, et que c'est à travers la démocratie consolidée que nous pouvons dire que l'état de droit existe dans ce pays. Nilaza ihany koa ny Praiminisitra fa manao ny ezaka amin'ny fitantanana mangarahara ny gouvernement ary ny fanatsarana ny tontolon'ny fandrarana ary ny ady amin'ny kolikoly dia ezaka mitohy. Ce leadership transformationnel de monsieur le gouvernement de la République, je pense à travers non seulement les engagements qu'il a pris devant la population de Madagascar, mais à travers tout ce que nous entreprenons aujourd'hui pour que Madagascar puisse se relever de ces défis énormes pour créer cet environnement propice à la promotion de la démocratie, l'état de droit et aussi à la gouvernance responsable. On ne va pas revenir, on ne va pas entrer dans les détails, mais cette transparence, cette redevabilité qui constitue aujourd'hui le sort de cette gouvernance, notamment sur le plan financier, sur le plan de la promotion de cette démocratie, je pense que c'est quelque chose que nous avons construit ensemble. Mpikambana ao anatin'ny gouvernement nahitana ny Praiminisitra ary Ministra Ampolony nanatrika ny fionana niaraka tamin'ny délégation ny vondrona Europeana.
Nanatanteraka fihaonana tamin'ny mpanao gazety androany ny sefokontany Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine Niandrianina niaraka tamin'ny mpisolo vavazy. Nanamafy izy ireo tao anatin'izany fa tena nisy ny fanambanan'ny député Neuve Raoldina Basy antsy azy ary hitondra andrara eo anivon'ny fitsarana ity sefokontany teo aloha ity. Vola Ravafy sy Tsira Kotorsan. Itory eo anivon'ny fitsarana ny député ny boriboritany Fadimy Neuve Raoldina ny sefokontany ny Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine Niandrianina malona ny tranga fanambanana basy sy antsy ny tranga teny Ambondrona ny 3 Aogositra lasa teo. Fikasana amon'olona ary alatra ireo araka nambaran'ny mpisolo vavy ity sefokontany teo aloha ity no fandikan-dalàna itorin'izy ireo ny solombavambahoaka IRD Neuve Raoldina. Ilay hoe fanambanana basy fanambanana antsy teo amin'ny tenda manamafy izy fa tena nisy le izy ary rahantsika malala nge le olona miakatra plateau manao fanambarana amin'ny ainao manjery zay foana ny averimberina matetika manana basy kongo foa na mafisina zany le izy ary nitranga le izy tamin'ity efa fantatra hoe zay nitoetran'le olona zay ny firesany isaky mandeha ny amin'ny ainao manjery tamin'ity ndray mitoraka ity nitaterana le izy tamin'ny raha hoan'ny olona rovako manokana tsy manana antony izy raha fahafantarany azy fa lay olona nanao azy ny tokony antanina reo fa ahoany fa manahirana araka le lazaiko hoe zay ny fomban'le olona ary mampatahotra tena lasa ohatrany hoe serifa zany lay olona fa tsy olombavambahoaka tsony miaraka amin'le satroka koa moa dia miaraka amin'le manana basy dia tena lasa ohatrany hoe serifa zany le zava-misy amin'izao fotoana zao satria fanambanana basy inona moa no raha basy ny resaka tena von'olona zany ny afarany zany raha antsy ny resaka von'olona raha hoe ry amin'ny tenda ny atohaka ny antsy ary indrindra ilay telefônina zay nitazomina any aminay aloha zany dia alatra ny fitazomana ny telefônina zay tsy anao nefa tazominao akerany le izy ary tsy averinao any amin'ny tompony zay ny atao hoe alatra raha ny fehezan-dalàna famaizana no jerena. Ny herinandro lasa teo dia efa nametraka ihany koa fitarainana eo anivon'ny anteneram-pirenena ny sefokontany ny Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine Niandrianina ary miandry ny fanapa-kevitry ny filohan'ny anteneram-pirenena Razanamahasoa Christine. An-dandalàna eto Madagasikara mbola tsy nametraka fitoriana izahay fa manaraka ny fombafomba zay avelan'ny lalàna ho tanterahanay. Raha mijerina ny article 73 ny constitution satria mino hafa hodongany ny resaka amin'ny resaka immunité parlementaire sy ny tariny ao fa any amin'ny alinéa farany dia milaza hoe afaka misaisir ny président ny assemblée nationale raha ohatra ka misy manana tombotsoa vokitikitiky ny mpikambana ao amin'ny anteneram-pirenena. Zay no nataon'ny olona rovako nataon'ny président fokotana Analamahitsy nandefa taratasy izy tsy plainte akory ny anarany fa doléance fitarainana satria eritreretina hoe ray aman-dreny ny firenena zany filohan'ny anteneram-pirenena zany dia nandefa taratasy zay ary voamarina moa zany iny misy ny soratra milaza fa voarain'ny filohan'ny anteneram-pirenena ilay fitarainana zay nataonay. Nomba fisiny mpisolo vava maître Randriamary manana solonyaina fa nisy sefokontany na Analamahitsy tanàna teo aloha Randriana Antoine dia ivonina ny hiala amin'ny toerana ary tsy manana olana manokana amin'ny député Neuve Raoldina. Fiantsona no azon'ny olona arova ny teny amin'ny birao fiasan'ny député Neuve Raoldina any Ambondrona entina ampahafantarana ny fanendrena sefokontany vaovao. Sefokontany ke raha ny zava-nisy dia hoe notifieny izy lay décision d'abrogation lay nomination na sefokontany zany moa tsy fantatra hoe zay ve ny tena tokony ho fomba ny solombavambahoaka ve ny tokony inotifie didi-pitondrana anankiray manova filoha-pokotany fa zay le lazaiko hoe mifangaro ny akosony vorona dia tsy tokony hanao serifa lasa manao asana serifa na dia atao hoe solombavambahoaka ary ny tokony ho asany dia manao an'izay izy dia lasa trany amin'ny hoe anjara andraikitra hoe zay ve fomba tokony notifiena dia manakery ve le notification lay abrogation amin'izay fotoana zay. Efa nisy ve ny olana taloha teo amin'ny sefokontany sy ny solombavambahoaka? Tsy mbola nanan'olana izy ary na ny sorona ary izy tsy mahatsiaro tena hoe manana olana
ao anatin'io raharaha io. Andrasana araka izany ny toy ny disadisy eo amin'ny député Nèvre Oldrina sy ny Sefokotanana ny Lalamahitsy tanàna teo aloha. Sy fotoana ny fanakorontanana intsony izao ny tena rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara TRMDM ary manamafy ny tokony isian'ny fifandimbiasa toerana ara-demokratika ny TRMDM. Ho azy ireo ny filoham-pirenena voafidimbahoaka no amperinasa amin'izao fotoana izao ary tokony miandry ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 13 ireo mpanao politika. Fanazavana entiny Liva Razafintsifera sekretera général ny TRMDM. Tsy mety ny fomba fanao sasany politika eto amin'ny firenena satria tena ohatrany hoe izay tiandrareo atao ihany no atao. Ny azy ihany tsy maintsy marina na dia efa fantatr'izao raha ny zava-misy eto amin'ny firenena dia tsy maintsy ny azy ihany ny marina. Indrindra raha misy mpitondra fanjakana fa mijoro makana amin'izany miroso makana izany fampandrosoana zany dia mitsangana indray zareo ho fanohitra sy misakana izany resaka fampandrosoana zany. Dia ohatrany tena mampalahelo mihitsy ilay zava-misy eto le politika mbola tahany amin'ny 270, 170, raha isy 2 foana avy no everinareo fa tokony hoe hitondra an'ity Madagasikara tena izany fampandrosoana zany. Dia tsy andaniny izany indray ilay olona efa nitondra tamin'izany no mipoitra indray ho mpitarika miseho mamelesina eto milaza fa hita vahaolana nefa dia inona ny vahaolana hita teto. Mampalahelo zao zao misy mpitondra fanjakana teo aloha nanao hevitra mikasika ny hoe miantso ny vahoaka hoe tena manangona solika amin'ny bidon fa tsy hisy ny solika amin'ny herinandro. Dia zavatra ohatr'izany tena mampalahelo hoe manakorotana ny saim-bahoaka ohatr'izany ve ny vahaolana hitanareo eto amin'ity firenena ity mahita volana aloha amin'ny biby. Isaky miresaka koa ianareo, isaky miresaka nareo dia ohatr'izany ny resaka ataonareo tena miantso ny famatsim-bola resam-pirenena tsy hamatsy vola Madagasikara. Inona zany tianareo atao gavana hoe tena zany ve ny fitiavana vahoaka. Andrindrandrindra nareo amin'izao fotoana izao mikasa misy zavatra tianareo atao eto amin'ny firenena izay zavatra tsy ho tanteraka eto mihitsy zany dia hivozanareo ny vondrona Europiana no hamatsy volana io. Zalahy mampalahelo anie zany dia raha-pirenena malagasy ve samy malagasy ve dia ampiakinan-doha amin'ny any velany foana nefa nareo rehefa tena mitsikeran'ity fitondrana ity dia ifakinan-doha io no tena tsikeranareo. Dia nefa nareo dia tena zavatra ohatr'izany inonareo ny vahaolana ho hitanareo amin'izany nefa teo nareo nitondra tsisy ninina hitanareo tsisy ninina nefa ohatr'izany zany fampironana fanakorontanana fiainam-bahoaka ohatr'izany ny aveanareo vahaolana eto amin'ny firenena. Atevenina any amin'ireo sekoly fanofanana ny miaramila ny fitandrona ny zon'olombelona araka ny nambaran'ny minisitry ny fiarovam-pirenena. Ity mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta ity izay niona tamin'ny mpanolotsaina ny firenena mikambana misahana ny zon'olombelona Sabine Lober ny herinandro lasa teo. Vola Ravoafy sy Tsirakotarsan. Niompana indrindra tamin'ny fomba hanamafisana ny traikefan'ny hery fiarovana sy filaminana na force de défense et de sécurité FDS amin'ny fanajana ny zon'olombelona mandritra ny fanatantaran'izy ireo ny asany ny fionana teo amin'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny général Rakotondrana Richard sy ny mpanolotsaina ny firenena mikambana misahana ny zon'olombelona Sabine Lober. Voaresaka ihany koa ny finiavana iara-iasa ho fisoroana ny herisetra amin'ny fitandrona ny filaminam-bahoaka ary ny resaka fanajana ny zon'olombelona amin'ny fitandrona ny filaminana eny anivy ny fiarahamonina sy ho fitsinjovana ireo olona izay voahilika toy ny zazavariry izay enjadiany zanany amin'ny toerana maro ankehitriny. Ny zavatra niresahana moa dia amin'ny mikasika indrindra ny resaka zon'olombelona eo indrindra amin'izany hoe fanajana izany zon'olombelona zany amin'ny lafiny rehetra amin'ny fitandrona ny filaminana eo amin'ny fiarahamonina ny fitsinjovana n'ireo olona izay ahilikilika ihany koa toro zazavariry ankehitriny izay mampiteraka resabe tokoa satria mampalahelo tokoa ny fisehon'ny zavatra any amin'ny toerana sasany eo amin'izany faniratsirana ny zony atao hoe olona izay manana fahasembanana manokana toy izany tory variry ireny dia eo ihany koa ny famelona ihany koa ny fahaiza-manao ny mpitandron'ny filaminana eo amin'ny resaka fitandrona ny zon'olombelona eo mpanaovana ny iraka izay ataon'izy ireo. Zany moa tsy voandroany akory fa efa misy foana zany ary tohizasika satria zany dia tafiditra ihany koa amin'ny efa nitsina ny rafitry ny filaminana na hoe réforme du secteur de la sécurité ary izany koa dia
apetrakisika amin'ireo sekoly miaramila zay misy eto Madagasikara toy ny amin'ny akademia miaramila na ny amin'ny sekoly manamboninahitra lefitra ny fametrahana ny resaka zon'olombelona hoe droit de l'homme zany satria tsy maintsy maha-olombelona dia tsy maintsy tandrovana hatrany mba ananatsika mpitandro ny filaminana zay manaraka ny fenitra takatana sy tadiavina eo amin'izany fanajanana zany zon'olombelona zany. Sarotra ny fa mila hajaina hoy ity mpanolontsaina ny firenena mikambana ity ny fanatanterana ny zon'olombelona satria mananjanja tokoa ny fampiarana ny lalàna mahakasika ny zon'olombelona ary vonona izy ireo hifampitantana amin'ny tafika amin'ny fanatanterahana izany. Nambarany ihany koa fa azony hery fiarovana sy filaminana atao tsara ny manatanteraka ny asany nefa tsy manontoina ny zon'olombelona amin'ny alalan'ny rafitra izay napetraka mba tsy hahatonga ny fitsabahan'izy ireo amin'izany lafiny izany. Notsindrina ihany koa ny finiava ny ara-iasa amin'ny filohalonda ho fanatsarana ny fitantanana ny filaminam-bahoaka mba hisorohana ny herisetra. Entina amalina ny filan'ny mponina eo amin'ny resaka famatsiana rano fisotro madio any amin'ny komuna ambanivohitra Androhipano, Ampaniandrefana, faritra Atsimo andrefana dia nisy ny fanamboarana foto-drafitr'asa tany an-toerana izay notokanana ny faran'ny herinandro lasa teo, izay notarihan'ny ministra ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana ny fitokanana izany. Jemi Maradanela sy Mamra Samuely. Misy fiantraikany amin'ny 700 isanjaton'ny mponina maneran-tany tsy fampian-drano. 2/3 eto Madagasikara monina any ambanivohitra no tsy mahazo loharanon-drano azo antoka. Ny toe-java-misy amin'ny faritra Atsimo dia marefo manoloana ireo trangan'ny fiovan'ny toetrandro, ny haintany miatitra manamaina ny loharano. Natao hamalina ny filan'ny mponina any amin'ireo toerana telo ireo ireto foto-drafitr'asa ahitana lava-drano, pompon-drano mandeha amin'ny herin'ny masoandro, pompon-drano ny fitaovana fanasana tanana ho an'ireo sekoly sy fantsona fitarihana ary fitsinjarana rano. Mponina miisa 5,000 avy amin'ireo fokontany telo ireo no hisitraka ny tombotsoa avy amin'ny fisian'ireo foto-drafitr'asa telo napetraka ireo. Ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filoha Andry Rajoelina dia manao ny ezaka manokana sy ezaka rehetra amin'ny ahafahana manova ny tantaran'ity faritra Atsimo ity raha ny fanazavana nentin'ny ministra ny rano, ny fidiovana ary ny fanadiovana. Raha nijeritsika hatramin'izay ny aty amin'ny faritra Atsimo dia eritreritra ny haintany sy ny kere. Ary rehefa napetrana izany vina izany dia ny rano ho an'ny rehetra ny fahavitatena ara-tsakafo. Porofo azo tsapahitanana izany fa rehefa ny fikirizana sy ny fanomezan-tanany rehetra dia afaka mahazo vokatra isika. Natria antsika eto amin'ity fokontany ny Soa ity komuna ambanivohitra Itapolo fa ny foto-drafitr'asa izay hamatsiana rano ho an'ny tanàna dia tsy rano fisotro madio ho an'ny mponina ihany fa rano ho an'ny fambolena. Ary araka ny nazavaina teo dia legioma maro isan-karazany no azo vokarina amin'izao velaran-tany 500 metatra tora-droa izao. Tokantrano 300 no misitraka azy. Izay endrika izay na izay modèle izay no ho amarona sy ampitomboana aty amin'ity faritra Atsimo ity ahafahana manatratra ny tanjona dia ny fahavitatena ara-tsakafo sy ny famatsiana rano fisotro madio tsy ho an'ny faritra Atsimo ihany fa ho an'ny Madagasikara. Ary ny teknôlôjia sy ny fahaiza-manao rehetra dia hitantsika hoe azo tanterahana tsara satria ny masoandro izay tomanimena ahitany aty amin'ny faritra Atsimo dia azo avadika ho angovo. Ary ny paikadiny amin'ny fitantanana ny rano amin'izao endrika hitantsika amin'ireo fantsona kely madinika ireo dia ahitana zaridany maitso tahaka izao dia mahavelom-bolo sy mahavelo-panantenana izany. Ary ny fanjakana dia mbola miroso amin'ireo tetikasa maro be aty amin'ny faritra Atsimo ho amin'izay fampiasana maro lafy ny rano izay. Hitondra fiovana maro izany toy ny fanatsarana eo amin'ny lafin'ny fahasalaman'ireo mponina, ny fampandrosoana ny toeram-ponenana ny tanàna, ny vondron'ireo fokontany misy azy ireo, ny fahazoana rano fisotro madio dia tolotra fototra ilain'ny ankizy mba ho salama sy hanana fiainana tsara fiatombohana hoy ny avy amin'ny UNICEF. C'est la 3e commune que nous avons visitée en compagnie du ministre de l'eau, de l'hygiène et de l'assainissement, des autorités de la province, de la région. Et nous concluons ici le démarrage de 3 ouvrages extrêmement importants en matière d'accès à l'eau potable pour les populations du district de Ampani Ouest. 5000 personnes
vont bénéficier de l'accès à l'eau potable. Mais au-delà de l'accès à l'eau potable, ce que nous avons pu voir ici à Nissoua, c'est que le projet allait un peu plus loin. Avec le partenaire SAI, les collègues de l'UNICEF ont conçu un projet qui permet une meilleure implication d'une composante très importante de la communauté, les femmes, dans la pérennité de ce projet. Nous sommes là dans une structure qui est une sorte de maraîcher, où pas seulement de la salade, mais également du concombre et d'autres produits et de la tomate peuvent être cultivés. Et le sol est en train de donner des fruits. Ça veut dire que l'impossible est un mot qui ne doit plus faire partie de notre vocabulaire. Et c'est en ce sens-là que nous saluons la vision du gouvernement et nous réaffirmons notre volonté de l'accompagner dans des projets qui servent les populations dans les localités les plus reculées de Madagascar. Et nous sommes heureux de réaffirmer et de saluer le travail des structures locales telles que SAI, mais également des projets comme ceci montrent, Monsieur le ministre, Mesdames, Messieurs, toutes les autorités, l'ambassadeur de Grande-Bretagne, la relevance de l'UNICEF dans un tel pays. Et nous continuerons, à travers ma voix, je voudrais le dire, nous continuerons à apporter tout notre appui partout où vous estimerez que les priorités doivent être soutenues. Nankasitraka izao fotodrafitrasa izao moa ireo mponina. Dia isaorana ianareo Ministeran'ny rano nanome anay izao rano madio zao lay. Hitondra fanovana eo amin'ny lafin'ny fambolena ihany koa amin'ny velaran-tany misy 5,000 metatra toradroa ireto fotodrafitrasa ireto voavon'ireo mpamboly misa 3,000 ny rano azo amin'izany. Tamin'ny alalan'ny fanjakana malagasy izay novatsian'ny UNICEF sy UKED volana maherin'ny Ray Faingoro lavitrisa ariary moa no nahavitana ity asa ity ny volana Martsa teo. Entina anatsarana ny seha-piariana lavanilina ary ihany koa ahafahana mikaroka vahaolana eo amin'io sehatra io, indrindra fa ny olana sedraan'ireo tantsaha ny mpiantsehatra eo amin'ity seha-piariana ity dia nisy ny atrikasa natao nandritra ny 2 andro niarahana tamin'ny Ministeran'ny Indostria, ny Varotra ary ny Fanjifana. Jemima Daniela sy Mamra Samuely. Nahafahana nandray ny fitarainan'ireo mpetsehatra eo amin'ny seha-piariana lavanilina manomboka ny amin'ny tantsaha hatrany amin'ny mpanondrana ity atrikasa no tanterahany Ministeran'ny Indostria, ny Varotra ary ny Fanjifana ity. Izany hoe ireo mpetsehatra rehetra eo amin'ny seha-piariana lavanilina no niaraka ny kando niaraka tamin'ny ministera. Na dia efa misy aza ny fetra ny vidy farany ambany ho an'ny lavanilina maitso izay 5,700 ariary ny kilao, dia mbola misy ihany ny vidy ambany noho izay noho ny aratsian'ny lalana ohatra sy ny fahalavirana ny toerana misy ireo tantsaha ireo. Nambaran'ny tale jeneralin'ny Varotra sy ny Fanjifana fa na dia ao anaty fanalalana aza ny sehatry ny varotra eto Madagasikara dia tokony hajaina hatrany ny lalàna mifehy izany. Intsika tamin'ny famelabelarana nomeny izy ireo teo ny olana izay hitan'ireo tantsaha zany eny fotony. Intsika fa nisy teo amin'ny 2 alina ariary 3 alina ariary no ny aratsiny lalana ny hividianan'ireo mpanangom-bokatra lavanilina satria mijery ny tombotsoany izy ireo zany dia ilay tantsaha no mizaka n'ilay vokany, ka izay zavatra izay zany nahatonga ny fanjakana niditra teo amin'ilay sehatra ary nametraka ny vidy farany ambany hoe mba hitsinjovana manokana an'ireto tantsaha dia napetraka iny vidiny farany ambany izay mariako eto fa efa nifandaniana ihany koa izy io teo anivon'ireo komite isa-paritra izay vao niakatra taty amin'ny anivon'ny ministera taty ambony ny fanapahana azy. Noferana ho 10 ariary ihany koa ny vidin'ny lavanilina efa voahomana ny 1 kilao amin'ity taopamarotana 2,20 sy 3,20 sy 3,20 ity. Kajina tonga ny vidin'ny lavanilina voahomana ho 10,000 ariary na 500,000 ariary dia misy zany ilay kajy hoe ny 1 kilao amin'ny lavanilina voahomana dia natao avy amin'ny lavanilina maitso eo amin'ny 5 na 9 kilao eo.
Izany hoe raha ataontsika zany ny kajikajy dimy ampitomboana ny 5,7 alina na enina arakarak'ilay kalitaon'ilay lavanilina io zany dia miampy an'ireo saran'ny fikarakarana sy ny saran'ny fitahirizana na ny stockage zany dia izay no azahoantsika an'izay vidiny voaomana izay. Marina moa fa efa nankatoavin'ny filakevitry ny minisitra izay vidy farany ambany amin'ny lavanilina voamana izay nataony fanaraka ihany koa amin'ny sosikevitry ny filakevim-pirenena momba ny lavanilina na ny CNV. Misy mikapa tsy ara-dalàna ny ao anatin'ny faritra afovoanina Nalabe ao Moramanga, velaran-tany amin'ny hektara no ripaka vokatra izany. Anaovan'ny olona saribao tsy nahazahoana lalana ny hazo, didina ifotony ireo tompon'andraikitra nijery maso ny zava-misy ka nisy ny andian'olona tratrany noho izany fitrandrahana tsy ara-dalàna izany. Velaran-tany amin'ny hektara maro feno azokoninina no ripaka vokatry ny fikapana tsy ara-dalàna ataon'olon-tsotra ao anatin'ny faritrana ny orina Safanalamanga ao amin'ny faritra afovoan'ny Analabe. Vokatry ny fanaramaso ataon'ireo tompon'andraikitra eny an-toerana dia charbon tsy manana fahazon-dalana mitotaly 7,6 gony no sarona ka voatery nirofana ary natao tamin'ny toerana fanatobiana ireo entana tsy ara-dalàna. Rehefa nanao fisafoana ary ny mpiasan'ny orina Safanalamanga dia tonga teto amin'ity toerana ity ary nahita an'izao tranga tsy fanaran-dalàna zao. Rehefa no adiadiana ilay olona ny asa teto dia tsy nisy taratasy fahazahoana lalana mitrandraka avy eny amin'ny rano siala teo amin'izy ireo ary tsy fantatry ny Fanalamanga ny fisian'ity fitrandrahana ity ka izay no nahatonga anay mpiasan'ny orinasa Fanalamanga nidina ifotony niaraka amin'ny tompon'andraikitra ara-panjakana nijery ny zava-misy teto amin'ity toerana ity. Manodidina ny 4,4 hektara ny velaran-tany eto amin'ny faritra afovoany izay eo ambany fanaramaso ny tompon'andraikitra eto Analabe. Tafiditra ao anatin'ny ezaka ataon'ny intendant jenerale ankehitriny amin'ny fiarovana ny fananany orinasa Fanalamanga ny fanaramaso ny ala sy ny faritra nomeny ny fitondram-panjakana ho tantanin'ny orinasa. Eo andalam-panaovana ny fanadihadiana ireo olona tratra ny kapa ny hazo ny mpitandro ny filaminana sy ny tompon'andraikitra ao amin'ny orinasa ary atolotra ny fitsarana ny raharaha aorian'ny ny fahavitany ny fanadihadiana. Mitohy-hatrany ny azalambo an'ireo gadra nisoka tao amin'ny fonjana Ambalatavoangy Tomasina. Ny farany herinandro teo dia voasambotra ny iray tamin'izy ireo. Mbola eo am-pikarohana ny roa ambiny kosa ny mpitandro filaminana. Tati-baovao eo amin'ny sariny maresaka miray. Voasambotra ny farany herinandro teo tao Ankoba, komuna ambanivohitra Andodabe, i Mainty, iray tamin'ireo gadra nitsoka ny fonjana Ambalatavoangy Tomasina. Izy ilay nitsoka dia tratra ary tafatsoka indray nandritra ny fitazomana azy tao amin'ny violon. Nampanontany natao amin'ny birao ny procureur izy natao fanadihadiana. Tany Andapa, commune rurale Andodabe natratrarana azy androany maraina. Ampahafantarina zany satria mitebiteby ny vahoaka raha vao resaka olona voafonjy zany. Averina eto ary isorana betsaka ny ezaka ataon'ireo mpitandro filaminana indrindrandrindra fa ny zandaro izay tariny lehibe ny Moregmo ito akavanako ito ny colonel Neverson Théodule sy ny colonel Sirgienne. Hitatsika eto manatrika eto koa ny commandant brigade ny Andodabe Full Point izay tsy nandry alina nanao an'le velam-pandrika natratrarana n'ilay zalahy io efa tany ambanivohitra lavitra be tany. Tamin'ny alalan'ny angom-baovao avy tamin'ireo olon-tsotra tsara sitrapony nahafahana nametraka ny paikady rehetra no entana ny samborana ny mainty. Mamerina fisaorana ho an'ny vahoaka izay nanome ny loharanom-baovao nahafahany tato amin'ny brigade Full Point izay nahatrarana ilay gadra nitsoka avy tao amin'ny fonjabe ny Ambalatavoangy tandroany tamin'ny 5 maraina izy zany no tratra. Omaly efa tokony tany amin'ny 5 hariva 17 heures no natao ny paikady zany hoe tenako zany tany Full Point tany nitarika an'ilay opération gendarme folo lana dia tany amin'ny village ny Ankoba any amin'ny commune ny Andodabe izy io Tuliara 2 Tomasina 2 no nahatratrarana azy dia mbola manentana ny ato amin'ny gendarmerie fa ny numéro 119 dia gratuit ny numéro 034 20 145 97 dia mandray ny tsy ambaratelo
ary afaka miasa 4 raty 4 ora raha misy tranga na fietsika mampiayay any amin'ny fiarahamonina any. Io aza adiny tsara fa ny mitabetsy lany mamba zay mitambatra vato zay misaraka fasika. Araka fampitam-baovao dia ho afindra toerana Tiatsiafa Antananarivo ilay gadra nitsokaka voasambotrio indray. Efa manam-baovao kosa ny Zandary amin'ny toerana mety ny afenan'ireo gadra roa mbola karoina. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Des peintures abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Passons de merveilleuses vacances avec Canal+. Des cadeaux à n'en pas y croire pour tout réabonnement à la formule supérieure jusqu'au 31 août. Si vous êtes abonné à Tungasu, réabonnez-vous à Access et obtenez Évasion pendant 30 jours. Si vous êtes abonné à Access, réabonnez-vous à Évasion et profitez d'Évasion Plus pendant 30 jours. Si vous avez Évasion, réabonnez-vous à Évasion Plus et profitez de tout Canal+ pendant 30 jours. Courez vite auprès des points de vente Canal+. Antsoina ireo mponina voakasiky ny tetikasa fanamboarana pilone Jirama fa hisy fivoriana atao ao amin'ny bureau-ny commune Antananarivo Renivohitra, Akadikely Lafy, Ambotrimanjaka, Akadimanga, Ambavaditokana, Itosy, Ampitatafika, Soavina, Fiombonana, manomboka ny Alarobia 10 Aogositra 2024 hanomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isam-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny bureau-ny fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana mpanampiny dia antsoina ny cabinet 034 02 613 48. Misaotra tompoko. Anomboka ilay tetikasa fanamboarana entina anatsarana ny tambazotra mpitatitra herinaratra eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo ka commune 10 ao anatin'ny distrika 4 eto Antananarivo Renivohitra, Avaradrano, Tsimondrano ary Ambohidratrimo no voakasika izany. Ao anatin'ny fanatanterahana ny asa dia isy ireo tany na tanimbary n'olona voakasika amin'ny fametrahana ny pilone sy ny fil ka isy ny fijerena manokana azy ireo raha nambaran'ny teo anivon'ny Jirama androany. Entina anatsarana ny fitsinjarana herinaratra eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo dia isy ny fametrahana linina roa vaovao izay 7.0 kV izay miainga eo Antananarivo Avaratra na Antanandrano, ny azo Anambodivony ary ny faharoa miainga eo Antanandrano makany Antananarivo Atsimo na Anozato. Anatsarana ny fitondrana herinaratra ity tetikasa pary ao anatin'ny tetikasa Bagaozy ity izay entina anarenana ny orinasa Jirama izay vatsiany ny banky iraisam-pirenena hatrany amin'ny $7.0 tapitrisa. Mahakasika ny ity projet ity zany araka ny nolazainy taliana manateo dia fanatsarana ny tambazotra zany fitaterana herinaratra eto amin'ny faritra Antananarivo zany no tena marimarina kokoa zany. Izy io zany dia misy travaux de construction raha atao amin'ny teny frantsay zany travaux de construction na tambazotra fitaterana herinaratra izay miainga eo Tananoro. Tananoro moa zany no fomba ilazany Jirama azy ny mizara anankiroa zany izy io ny iray miainga Tananoro makany Ambodivona dia ny iray miainga Tananoro ihany makany Tana Sud zany na le poste source iry Nosizado zany mahatratra 60 kilovolta zany ny herinaratra tipa zay zany no atao hoe tipana
linina vaovao ho apetraka zany. Ao anatin'ny fanatanterahana ny tetikasa dia izy ireo tany sy tanimbary ho voakasika amin'ny fametrahana ireo foto-drafitrasa toy ny pilôna sy ny filina. Ao anatin'ireo komina miisa 10 ao amin'ny distrika Navaradrano, Atsimondrano, Ambohidratrimo ary Antananarivo renivohitra no voakasika izany ka isy ny fijerena manokana ireo olona voakasika ity tetikasa ity izay ny kabinet ECR no manampy ireo olona ahafahany misitraka ny izony. Ny zoma izao no fivoroana voalohany eo anivon'ireo komina voakasika izany. Ny asanay zany dia manentana zany ireo olona izay mety ho voakasika amin'ilay izy mba hanampina komina aingana satria izy fivoriana zany ho atao manomboka amin'ny zoma zao maromaro mantsy ny komina amin'izy io mariko eto fa io zavatra io dia mikasika district anankefatra. Ao aloha zany bien sûr ny atao Antananarivo renivohitra, ao ny Avaradrano, ao ny Atsimondrano ary ao ny Ambohidratrimo. Ary mikasika koa komina anankifolo. Dia angaviana zany ireo mponina izay mety voakasika reo zany mba hanantona le komina efa concerné mety afaka omenanareo zany le anaran'le komina anankifolo fa raha ohatra voakasika nareo dia ny andraikitray dia hanampy anareo. Hanampy anareo aloha anadiady hoe inona sy inona avy mety voakasika, inona mety tombotsoa azonareo, inona zoanareo ary inona ny fanampiana omenanareo mba hahafahanareo mahazo ny tombotsoa sy ny zoanareo ary koa manampy anareo raha ohatra ka misy olana ara-tsosialy na ara-teknika amin'ny lafiny io. Ny tanjo ny fanjakana mantsy dia atao ampilaminana sy mba tsy hisy zany hoe lafiny sosialy olana zany amin'ny fanaovana ity laminasa ity. Ao anatin'ny fanarenana ny orinasa jirama avokoa moa izany asa goavana atao izany, entina amahana ihany koa ny olan'ny fahatapahan'ny herinaratra izay vokatry ny saturation misy eo amin'ny tambazotra mpitatitra herinaratra misy amin'izao fotoana izao. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Tafakatra 12 nisan'ireo olona voasambotra tamin'ny rahavon'olona tao hifanadiana. Olona miisa 9 no fantatra fanamoiny ainy ary 10 hafa naratra mafy vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga androany tao Marivoalavo Beforona. Tafakatra 12 nisan'ireo olona voasambotra tamin'ny rahavon'olona tao hifanadiana, miankina amin'ny valin'ny fanadihadiana naonohizana ny fisamborana hoy ny zandary avy any an-toerana. Ponao an-toerana ihany no iverina fanavanana ny von'olona feno abibiana namoizana ain'olona 4 tao Antsaha ny aliny alakamisy ny fony zoma 5 aogositra lasa teo. Disadisa-piarahamonina vokatry ny aditany no niteraka valifatsy ka natonga ity famoizana ain'olona ity. Olona miisa 9 no fantatra fanamoiny ainy ary 10 hafa kosa naratra mafy vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga androany tao Marivoalavo Beforona. Taxi Brosy nitondra-pino avy any fiangonana iray ody ny Tomasina rehefa avy any Fianarantsoa izao tratra ny loza izao. Olona miisa 2 namoiny aina ary 9 hafa kosa naratra vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga ny Sabotsy teo tany ho any amin'ny 2 kilometatra tsy idirana ny komini Mangidy raha vao Fianarantsoa azo ny renivohitra ny distrika Nikalamavonjy amin'ny lalam-pirenena faharoa amby 70. Taxi Brosy izay manao ny asa fitanterana izao niarany lozam-pifamoivoizana izao. Lehilahy iray namonina fadiny vadiny tany amin'ny komina Ambanivohitry Sakaramy Antsiranana faharoa no voasambotra niaraka tamin'ny anabaviny izay voalaza fa nanampy azy tamin'izany eloko izany no tanànamponja ao Antsirana ilay lehilahy fa ny anabaviny kosa nahazo fahafahana. Omby miisa 30 izay norobain'Idalo tao Ankatoko atsinana ny Vokotany Ambiky komina Ambanivohitra Ankerika distrika Antsohihy ny aliny 7 aogositra teo no tafaverina tamin'ny tompony vokatry ny tanamaro ny fandriampahalemana. Nisy nampandre ny zandary ao Anaidrano mikasika ity fandrombana ity izay natao nadalo miisa 3 mirongo basimborona 3. Nietsika avy hatrany ny zandary ka nahazahoany izao vokatra izao. Vokatry ny fiarametany vahoaka sy ny zandary hatrany dia lehilahy iray nikesana angalatra ary niditra ankeriny tao amin'ny tokantrano iray tao Andriamainty Vokotany Mazoarivo komina Batomena distrika Natsarabe 2 no nisaraisy-potsiny. Andro alina izy no nanao ny asa ratsiny ary nanao saritava. Ny vokin'olona nefa efa tsara lamina matipaika amin'ny fiambenana ny tanàna ka dia noraisy-potsiny ary mbola tsy nahazo inona akory. Natolotry ny vokin'olona teo am-pelatanan'ny Zandarmaria tao amin'ny poste avancé tsara honenana asahany votry moa ity mpangalatra ity.
Nikatona tanteraka ny festival Somaro izay notantosaina tany Nosbe ny herinandro lasa teo. Ankoatra ny hetsika ara-kolontsaina izay nanamarika ity fotoan-dehibe ity dia anisy nisongadina ihany koa ny fanolorana mari-boninahitra ny mpanakanto Andriamahazo Joel Isobali, fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Wawa. Tatim-baovao avy hatrany. Noho ny ezaka sy zava-bita ary fanomezan-danja ny mozika fa indrindra fampisandratana ny kolontsaina amin'ny maha-mpanakanto azy dia notoloran'ny fitondram-panjakana mari-boninahitra grade commandeur de l'ordre national sy grade commandeur des arts, des lettres et de la culture i Andriamahazo Joel Isobali. Nafantatry ny maro amin'ny anarana hoe Wawa ny andro faharoa ny festival Somaro andiany fasivy teo Nosbe. Tonga teto Nosbe ny iraky ny fitondram-panjakana nametraka izany dia ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina Andriatonga Rivo Lalatina Rakotondrazavy. Miarahaba ny Wawa isotra azy ihany koa satria izy no angadina nanana sy finahitana amin'izao festival Somaro atrehantsika arirary aleo alasa na Wawa ho tonga farany izay lavitra indrindra hitondra avo ny voninahitra ty firenena ity eo amin'izay lafo ny kolontsaina izay fa mireare izay manana anao reare anay eto Nosbe reare anay vahoaka ny Madagasikara ary manontolo anao misotra fa manana anao manan-karena ity kolontsaina malagasy ity ary misotra satria fantatro fa mbola andeha lavitra kokoa izao ianao ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina ny fitondram-panjakana tarihan'ny filohan'ny Rajoelina dia ho mandrakarivo anoana anao anosika anao anosika ny kolontsaina malagasy hitonga lavitra faran'izay lavitra ho fanatanterahitsika ny leran'ny filohan'ny repoblika ny amin'ny kolontsaina ho an'ny rehetra kolontsaina ho rehareha ny firenena malagasy. Laza ny ministra fa vonany anampy sy anoana ary anosika ny sehatry ny zavakanto ny fitondram-panjakana fa indrindra ny kolontsaina malagasy. Mitohy ny fandresena ho an'ny ankoay zazalahy ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny Afrobasket. Teo amin'ny lalao voalohany dia efa nanamonsana ny Benin tamin'ny isa mazava 2-0 no 1-0 ny ankoay. Omaly tolakandro dia mbola nampiondrika ny Algeria indray. Norbert Kotomalala. Resin'ny Madagasikara tamin'ny isa 5-20 no 7-20 zareo Algerianina teo amin'ny lalao faharoa nandraisan'ny ankoay anjara. Na dia nanatompo teo amin'ny vatana aza ny Algerianina dia tsy afa-nanoatra nanoloanan'ny Madi sy Jery ary Leva. Teo amin'ny ampaha-efapitaona roa voalohany dia efa nitarika tamin'ny 9-20 ny ankoay. Io sy ihany koa no nentin'ny rototany ala sasatra. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nanafaingana ny lalao ny mpilalao an'ny Meme nitaky ny avizanana ho an'ny Algerianina izay tsy naharaka ny hazakazaka ny mpilalao malagasy ka mora foana ho antsika noho ny batan'ny fandresena. Anio hariva dia Senegal indray ny fandonina amin'ny ankoay lalao tamin'ny 5 ora sy sasany hariva teo izay ho tantererana amintsika rahampitso ny vokatra. Nahavita nanarina ny lesoka tamin'ny Ouganda teo amin'ny lalao voalohany ihany koa ny ankoay zazavavy izay nikatroka tamin'ny Algeria omaly tolakandro tany Antsirabe. Resin'ny Madagasikara tamin'ny isa 7-20 no 3-20 ry zareo Algerianina. Ny ekipan'ny Sainte Anne ao amin'ny commune Bongatsara no nandrobaka ny amboara ny ampy ny lela vola 4 tapitrisa ariary tao anatin'ilay fifaninanana Atsimon-drano Champions League. Norbert Kotomalala hatrany. Noromban'ny ekipan'ny Sainte Anne avy ao amin'ny commune Bongatsara manao akanjo mena amin'ny sariny 4 tapitrisa ariary ny ampy ny amboara lehibe tamin'ilay faninanana baolina kitra Champions League Atsimon-drano Abibo. Resin'ny Sainte Anne Bongatsara tamin'ny isa mazava 3-0 ny ekipan'ny Tanjombato Centre manao akanjo manga amin'ny sary.
teo amin'ny fizara-potoana voalohany dia fantarika tamin'isa rainoatra zareo aveny Bongatsara. Teo amin'ny fizara-potoana faharoa dia nanindry mafy ny mpilalao ny Bongatsara ary mbola natafiditra baolina roa. 3-0 ny isa farany isarahana izay nibatan'ny Saint-Anne ny amboara lehibe sy ny vola 4 tapitrisa ariary. Nahazo ny anjarany ihany koa ny kominy Bongatsara izay nomeny mpikarakara solosaina afaka entina mandehandeha sy imprimante noho izy ireo natafavoaka ekipa ho tompon-daka. Naneo ny afaliny ary ny mpilalao sy ny mpanazatra ny Bongatsara. Vonanao taloha izy dia efa nanomana be zay. Efa nanana tanjona zay dia nahazahoanay. Nanomboka niakatra fasy dia naty zay. Ezaka dia nanao entraînement. Dia zao zay tonga tamin'ny didiana izay tsatsarinay dia nahazahoanay an'ity coupe ity. Dia faly zay. Makasitraka an'Andriamanitra dia makasitraka karakara. Tany am-piantohana dia mafantatra fa mafimafy daholo ny mpivanandrany dia niezaka nanomana foana tena tsy nijanona fa misy zay tamin'ny fanomanana dia reny moa mivokatra isorana ny ao am-pony dia isorana amin'ny mpanohana rehetra fiangonana indindindina dia nanohana anay dia nively tanàna sy ny mpiara-miasa amin'ny rehetrarehetra nanohana anay tafara dia misaotra vesaka. Tratra ny tanjona ho an'ny tiandiany voalohany ity hoy ny solombavam-bahoaka Atsimondrano Andry Ratsivahiny izay tompo-kevitra tamin'ny fananana. Ny farany androany tokoa ny champions league naharitra teo amin'ny efa-bolana teo dia tena fahombiazana zato isan-jato. Tsona ny marina dia samba nisy lalao ohatran'izao aty efa tsy miba dia raha mahita isoranay be dia be ny filohan'ny repoblika antony federatsiona tamin'ny fanohanana ny tanora afamesan-boky. Tanareo fa zava-dehibe eo gouvernement sy ny firenena resaka ho an'ny fanatanjahantena resahana teo fa eto koa amin'izao hetsika ataon'ny député miaraka amin'ny profety zao mahita tanora be dia be tsika lahazo vavy dia ataontsika hoe aloha amboary na atao terrain mixte ilay terrain de basket eto afaka mandray volley, handball, basketball. Eo asitsika jardin mba hipetrapetrahana sy ny ray aman-dreny sy ny ankizy asiana jiro mba hanana endrika ahafahana manomana fananana hafa ankoatra fanatanjahantena zay mampiray ny olona ety fotony. Zay zany dia atombotsika afaka ray volana eo zany eo anaovitsika tsy mety vita alohan'izy fotony zao fatsika faneta masy mampiray ny tanora zay zany. Tsy aivana fa ekipa 7-7 avy amin'ny komina 7-20 nandray anjara tamin'ity andiany voalohany amin'ny Atsimondrano Champions League ity. Nahazo tombony manokana ny komina Kadivorobe izay napetrahany lalao famaranana izay anamboarana kianja mifefy afaka ilalaovana basketball, volleyball ary ny handball. Melohan'ny lalao famaranana dia nandray anjara tamin'ny lalao ara-pirahalaina ihany koa ireo olom-boafidy sy olom-boatendry izay nisaraka tamin'isa rainoray. Tafita hiatrika ny dingan'ny famaranana ny kanina eo amin'ny lalao baolina kitra lalaovana ambony fasika na ny beach soccer ny Barea de Madagascar rehefa nandresany Seychelles tamin'ny isa 4-0. Nahazo ny tapakila etrehana ny dingan'ny famaranana fedinany amboarany Afrika na ny kanina amin'ny lalao baolina kitra lalaovana amin'ny torapasika ny Barea de Madagascar na ny beach soccer zany. Taorian'ny fandresena azy ny Barea nanoloana ny piratiny Seychelles nandritra ny lalao mandroso sy miverina no nahazoan'ny Barea izao tapakila izao. Tsy ivona fa nandritra ny lalao mandroso dia efa resin'ny Barea tamin'isa mazava 5-2 Seychelles. Ny farany herinandro teo nandritra ny lalao miverina dia mbola nomontsan'ny Barea tamin'isa mavesatra 4-2 ny piratiny Seychelles. Mozambika no apetrahan'ny kanina beach soccer an'ity taona ity izay tanterahana ny 20 ka hatramin'ny 30 oktobra 2024. Tsy ivona hatramy fa efa nandrombaka ity anaram-boninahitra ity ny Barea tamin'ny taona 2024. Tanjon'ny Barea ny amerina indray eo anaram-boninahitra io amin'ity taona ity izay efa anatin'ny fahavononana tanteraka. Dia ireny vaovao ara-panatanjahantena ireny no entiko mametraka ny veloma amin'ity takariva ity. Ankasitrahany ianao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Veloma toko. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.